Adventist World Radio, the voice of hope. Radio feon'ny fanantenana na ny AWR. Any Amerika Atsimo any dia misy karazan-kazo atao hoe hazonorana. Rehefa fahavaratra ny andro na mandomando ny atmosfera dia mifoka rano be dia be io hazo io. Fa noho nin'izay kosa migaingaina ny ainandro na mitsoka mafy ny rivotra mahamay any anefitra dia avoaka n'ilay hazonorana ny rano izay nifihininy tamin'ny fahavaratra. Rano mangatsiatsika no mipatrapatraka avy any amin'ny raviny izay mitsotsoroka amin'ny vatany. Ny ahatra manodidina azy amin'izay dia lasa maitso mavana ery, na dia maina sy malazo aza ny hafa rehetra. Ireo mpandeha izay anany etaeta ka mandalo eo amin'io hazo io dia felombelona ery mialoka ao ambaniny, fa sady mahazo atsiatsika no afaka etaeta. Izany ka azo mahafinaritra. Fa ny mampalahelo kosa dia ny toetra ny raiketra sy ny taretra izay hita any amin'ny tany mafana maro. Rehefa fahavaratra mantsy ny andro dia faly ery ny raiketra sy ny taretra mifoka ny tsiron'ny tany sy ny andon'ny lanitra. Fa noho ny tonga kosa ny ririnina dia izy rery ihany ny dofotra sy maitso, fa ny sisa hafa izay manodidina azy dia karakaina avokoa. Tsilo miranoranony no atsangany hiarovan'ny tenany, ka manindrona ny biby sy ny olona izay samy kasika azy. Dia hono aho, ianao ve mba manao fiainany raiketra sy ny taretra sa manao ny fiainan'ilay hazonorana? Finaritra ery ianao mitroka sy mitsentsitra ny soatolotra anao, fa rehefa any aoriana any no ny efa mba metimety ny toerana dia tonga miavonavona, tsy azo ny hafa hatonina, feno tsilom-pitiavatena sy tsilom-piavonavonana ka manindrona izay mba samy ela vonjy aminao. Mampalahelo izany. Ianao ve dia ho ambakan'ny hazonorana satria rehefa nahazo maimaim-pona izy dia mizara maimaim-pona. Izao mantsy ny voalaza ao Matio 10:19 manao hoe: efa nahazo maimaim-pona ianareo, koa manomeza maimaim-pona. Amen. Tarika Jacqueline. Izay ty de mafony ainy ho an'ilay sakaizany, tsy aminy teny lazay fa sataony. Izay ty mizara ny tsara ho an'ireo mpiara-monina, izay ty de manana anjara tsy atononina. Fity tsy miovanao vina, fity loarano niso, fity tsy annalana tsy api, tsy mamanam-paharo. Izay ty mizara ny tsara ho an'ireo mpiara-monina, izay ty de manana anjara tsy atononina. Izay ilay onja ny fanantenana. Fity tsy miovanao vina, fity
tiannalana tiapiny tsy mba manam-paharo izay ty mizara ny tsara hoan'ireo mpiaramonina izay ty de manana anjara tsy atononina fity tsy miovana ovina fity loarano ny so fity tsy annalana tsy apiny tsy mba manam-paharo izay ty mizara ny tsara hoan'ireo mpiaramonina izay ty de manana anjara tsy atononina sakafo mahasoa mahasalama mahavelona atolotry ny feon'ny fanantenana manonona fiadanany tompo ho antsika mpanaraka amin'ny fandarana sakafo indray a ny namanao Sabina Rakotondranaivo sy Samma mpandrindra ny lafi ny ara-teknika. Ny sakafo ataontsika androany raisana dia gâteau hafakely a gâteau tsy mila lafaoro. Inavary ny latsika amin'izany mila atotsika anaky 5, mila rafarinina tsika ray boatina yaourt, mila siramamy koa tsika ray boatina yaourt, mila dibera tsika ahositra amin'le lasitra na menaka tsy maninina, dia mila lasitra na molina tsika na baolina vy afaka andrahoana ny gâteau atsika satria atao masakefika na masaketony izy ity. Mila vilany antonon'ilay lasitra ampiasaina ihany koa isika. Dia averintsika raha ny zavatra ilaina. Atody 5, lafarinina ray boatina yaourt, siramamy ray boatina yaourt, dobera ahositra amin'ny lasitra na menaka mety koa. Mila lasitra na molina na baolina vy afaka andrahoana ny gâteau atsika satria atao masakefika na masakentona izy ity. Mila vilany antonona ilay lasitra ampiasaina ihany koa isika. Dahoaritsika iroso amin'ny fikarakarana. Sarahana ny tamenaka sy ny tapotsiny ilay atody anaky 5. Kapohana mitokana ilay tapotsiny dia rehefa misavovona ilay antsoina hoe en neige izy dia alefiny 3 metona ny siramamy. Zaraina 3 izany ilay siramamy ray boatina yaourt. Alefa aloha ny iray dia arona tsara. Kapohana trano izany mandra-pahazo anazy neige tena malama tsara. Nafatarana anazy izany hoe mety tsara dia rehefa atsofoka ao anatin'ilay izy le zavatra nampiasaina iny dia ohatra mitsangana le tapotsina atody fotsifotsy iny izany. Rehefa izay dia arotsaka ao ny tamenaka atody. Rehefa voarotsaka ny tamenaka atody dia kapohana vetivetika izy sy mafimafy kokoa. Izany hoe rehefa mandrotsaka le tamenaka atody izany dia eo amin'izay izany vao hoe atao mafimafy le fikapohana. Araraka ny lafarinina. Rehefa mandraraka an'ilay lafarinina dia afangaro tsy moramora. Ny tena tsara izany dia hoe mampiasa foana izany sotro be azo. Dia arona tsy moramora ilay izy rehefa mangaro anazy. Satria raha vatao mafy ilay izy dia lasa rehefa vita ilay gâteau atsika dia lasa miletaka ilay izy fa tsy misavovona. Hosorana dibera na menaka amin'izay le molina na koa hoe mampiasa baolina tsika na hoe tsatokaty. Dia hosorana dibera iny na menaka dia arotsaka ao amin'izay ilay afangaro teo. Andrahoana masaketony izy eo amin'ny 15 hatramin'ny 20 minitra eo. Afaka aroso mafana, afaka hosorana tantely ao amboniny, afaka hosorana n'ilay confiture ronono.
dia averintsika indray mandeha indray ara ny fomba fikarakarana. Sarahana ny tamenaka sy ny tapotsina atody. Kapohana mitokana ny tapotsiny. Dia rehefa mahazo neige ianao zany hoe fotsifotsy be misavovona izy dia arotsaka intelo metona ny siramamy dia kapohana ihany mba hisavovona zany. Rehefa izay dia arotsaka indray ny tamenaka atody. Rehefa mandrotsaka n'ilay tamenaka atody dia kapohana vetivety, atao ela be tsoa zany fa somary atao mafimafy kokoa zany fikapohana azy. Rehefa izay dia araraka indray ny lafarinina. Rehefa mandraraka n'ilay lafarinina dia tandremana tsara, afangaro tsy moramora. Zany hoe ingaingaina tsy moramora zany dia atao zany izay fangaron'ilay lafarinina iny amin'ilay tamenaka atody sy ilay tsapotsiny teo. Hosorana menaka na dibera amin'izay izay fitaovana andrahoana an'ilay mofo, na molina zany io na baolina na tsatokatsy dia andrahoana atao masaketona mandritra ny 15 ka hatramin'ny 20 minitra. Ahoana nampatarina hoe masaka le mofontsika? Alaina ny antsy na sotro rovitra dia atsofoka ao dia rehefa mivoaka ao izy maina, tsy misy paty miraikitra tsony amin'ilay zavatra nanandramana anazy teo dia masaka izy izay. Afaka aroso mafana izy miaraka amin'ny izay hosorana eo amboniny, mety hoe ilay confiture vita amin'ny ronono na tantely na izay tiavana azy. Izy ity zany dia matsiro sady mafitrafitra. Afaka atao sakafo maraina izy gâteau rehefa anniversaire tsingeritaona naterahana. Betsaka zany ny zavatra afaka ataontsika amin'ity gâteau tsy mila lafaoro ity. Koa mirary antsika zany anao fanandramana anamboatra an'ity gâteau ity. Dia izay indray ara no azonay sy samy teo amin'ny lafin'ny teknika. Sabina Rakotondranay no nanolotra fandaharana natolotra anareo teo. Koa mirary soa antsika indrindra. You are listening to Adventist World Radio, the voice of hope. AWR manolotra ho anao. Feon'ny fonantena. Andesika nokana minitra vitsivitsy iaraha miain'ny tenin'Andriamanitra ka lebandretsikivy no mitafa aminao. Tsy maintsy hianjera miankaviana miankavanana ny bisikileta sy ny mpitaingina azy raha mijanona fotsiny. Ny fandehanany mandroso no antoky ny fijoroany. Azo hitarafana lesona amin'ny lafin'ny ara-pivavahana ny bisikileta. Raha tsy mandroso ny mpivavaka dia tsy maintsy hianjera. Ino ireo antsana mety anjeran'ny mpivavaka? Ny tenin'Andriamanitra no asaintsika mamaly io fanontaniana io. Hivavaka aloha isika. Ray masina an-danitro, misaotra noho ny tombon'andro omenao anay, azonay mihaino ny teninao. Omeo fotsotra izahay mba handray ny teninao ary omeo fahavononana anaraka izay tianao ataonay. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Toy ny mihinana sakafo tsy ampifatra ny mandray ampahany kely fotsiny ao amin'ny tenin'Andriamanitra. Tsy maintsy ny Baiboly manontolo ny raisina sekena mba ahasoa ny fianarana azy. Amin'ny ankapobeny dia toa mizara roa tahaka ny fizaran'ny Baiboly roa ny mpivavaka amin'Andriamanitra. Ny karazany voalohany dia ireo manao ny fahamarinana ambarana ny lalàna amin'ny testameta taloha ho fototry ny famonjena. Ny faharoa kosa dia ireo milomano anaty fahasoavana sy ny fahafahana tsy mifady ninninina satria hono efa nafahana tamin'ny lalàna. Ny testameta taloha tokoa dia toa maneho an'Andriamanitra loza be, mpampahory. Ny testameta vao kosa dia maneho an' Jesosy malemy fanahy, mpamela heloka sy mpamindra fo. Ino nambaran'ny soratra masina amin'izany? Tsara patsahivina aloha fa
iray ihany ny andriamanitra ny testamenta taloha sy ny testamenta vaovao. Ilay namorona ihany no manavotra. Hoy Jesosy ao amin'ny Jaona 10:17. Izaho sy ny ray dia iray ihany. Tsy andriamanitra mpamaly ny ratsy fotsiny ny andriamanitra ny testamenta taloha fa mpamindra fo sy mpamonjy ihany koa. Andeha ovaka itsika ny toetra n'Andriamanitra ao amin'ny Ekôsodosy 20:5-7 sy ny 4:17. Ekôsodosy 20:5-7 sy ny 4:17. Aza miankohoka eo anatrehany ary aza manompo azy fa zaho Jehovah Andriamanitra ao dia Andriamanitra saro-piaro ka mamaly ny heloky ny ray amin'ny zanaka hatramin'izaho fiafy sy ny zafindoalika dia amin'izay mankahalahy nefa kosa mamindra fo amin'ny olona rivo mandimby izay tiaka mitandrina ny didiko. Ary Jehovah nandalo teo anatrehany ka niantso hoe, Jehovah, Jehovah, Andriamanitra mamindra fo sy miantra, maharo-po sady be famindram-po sy fahamarinana, mitahiry famindram-po ho an'ny olona rivo mandimby, mamela heloka sy fahadisoana ary fahotana kanefa tsy mety manamarina ny meloka fa mamaly ny heloky ny ray amin'ny zanaka sy ny zafy hatramin'izaho fiafy sy ny zafindoalika. Marina Andriamanitra izany hoe mpanafainy mpandika lalàna nefa koa tena mamela heloka sy be famindram-po izy. Raha tsy mamindra fo izy dia tokony ho faty avy hatrany izay manota. I Adama nefa mbola naharitra 700 taona na dia nolazain'Andriamanitra aza fa ho faty. Na dia nandringana ny mananaina simba ny fahotana tamin'ny safidrano azy Andriamanitra dia niandro ny olona mba ho vonjena. Saingy olona 8 ihany no azony ny vonjena. Genesis 7:1. Niariary teo amin'ireo fanampaom-pivavahana teo amin'ilay fitoerana masina tany anefitra ny mahamarina sy mahampamindra fo an'Andriamanitra. Tsy maintsy natolotra izay notakiany lalàna mba hazahoana famelan-keloka. Nampianaran'Andriamanitra tamin'ny alan'ireo biby natao fanatitra fa tsy vitan'ny olombelona ny mizaka ny didim-pitsarany no ny fahotany fa izy ihany, izany hoe Andriamanitra no isolo ny olombelona. Hoy Jaona Mpanao Batisa rehefa nahitany Jesosy ao amin'ny Jaona 1:7. Jaona 1:7. Noho ny ampitso dia nahitany Jesosy avy manatona azy Jaona ka dia hoy izy, indro ny zanak'ondron'Andriamanitra izay manaisotra ny fahotany izao tontolo izao. Mitaky ny rano izay nandika azy ny lalàna, izay no fahamarinana. Ny fahasoavana kosa dia ny fanesorana ny heloka vita sy ny vokany. Efa niainany vahoaka talohan'i Jesosy io andro lehibe ny famonjena io. Tahaka ny manaisotra ny masoandro hiala ny fiainana andavanandro, ny manafoana ny lalàn'Andriamanitra, ary tahaka ny manafoana ny rano eo amin'ny fiainan'ny olombelona, ny tsy fandraisana ny fahasoavan'Andriamanitra mamela heloka. Antsana iray mety hianjeran'ny mpivavaka ny fitandremana fatratra ny lalàna aza ho mpamonjena, ary antsana iray hafa koa ny finoana fa azo atao ny zavatra rehetra satria efa voavela ny heloka. Inona ary no atao mba tsy hampienjera amin'ireo tevana roa mampidi-dozany fanahy ireo? Ilay Andriamanitra monina amintsika ny valiny. Izy no fahafinoan'Andriamanitra na dia nofo amandra aza. Hoy Jaona raha nahita azy. Jaona 1:7. Jaona 1:7. Ary ny teny dia tonga nofo ka nonona tamintsika, ary hitanay ny voninahiny, dia voninahitra miendrika ho an'ilay tokana avy tamin'ny ray, sady feno fahasoavana sy fahamarinana. Feno fahasoavana sy fahamarinana. Feno famelan-keloka sy ny lalàn'Andriamanitra. Feno testamenta taloha sy testamenta vaovao. Tonga mba hamonjy izy fa tsy hanameloka. Jaona 1:7. Jaona 1:7. Zao koa nefa ny fanambarany ao Matio 5:7 ka hatramin'ny 20. Matio 5:7 ka hatramin'ny 20. Azo ataonareo fa tonga aho andrava ny lalàna na ny mpaminany. Tsy tonga aho andrava fa hanatanteraka. Fa lazaiko aminareo marina tokoa, mandra-pahafoana ny lanitra sy ny tany, dia tsy hisy ho foana akory amin'ny lalàna na dia letera iray na tendron-tsoratra iray aza mandra-pahatanteraka izy rehetra. Ary amin'izany na zovo na zovo ny mamahany anankiray amin'ireo didy madinika indrindra ireo ka mampianatra ny olona toy izany, dia atao hoe kely indrindra ny fanjakan'ny lanitra izy, fa na zovo na zovo ny mankatosy mampianatra ireo, dia izy no atao hoe lehibe amin'ny fanjakan'ny lanitra. Fa lazaiko aminareo, raha tsy mihoatra noho ny an'ny mpanora-dalàna sy ny fariseho ny fahamarinanareo, dia tsy hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra mihitsy ianareo. Na dia malemy fanahy sady tsy miavonam-po aza Jesosy,
dia indroa izy no nandroaka ny olona hiala teo amin'ny kianjan'ny tempoly. Zao no toko faharoa andininy fahatelo ambin'ny folo ka hatramin'ny fahaenina ambin'ny folo. Zao no toko faharoa andininy fahatelo ambin'ny folo ka hatramin'ny fahaenina ambin'ny folo. Tandindon'ny fitsaran'Andriamanitra amin'ny andro farany io fihetsika nataon'i Jesosy io. Mampitandrina miloko izy ao amin'ny apokalipsy fa amaly ny olona rehetra araka ny asany. Apokalipsy toko faharoa amby roapolo andininy faharoa ambin'ny folo. Apokalipsy toko faharoa amby roapolo andininy faharoa ambin'ny folo. Tanteraka tamin'ny alalan'i Jesosy ny fanirian-taranaka rehetra izay ambaran'ny Salamo fahadimy amby valopolo andininy fahafolo sy faharaika ambin'ny folo. Salamo fahadimy amby valopolo andininy fahafolo sy faharaika ambin'ny folo. Miaona ny fahamindrapo sy ny fahamarinana, mifanoroka ny rariny sy ny fihavanana, ny fahamarinana mitsimoka amin'ny tany ary ny rariny mitsinjo eny an-danitra. Ho toerana tsaratsara kokoa ity izao tontolo izao ity raha manahaka n'ilay feno fahasoavana sy fahamarinana ny olona rehetra. Mampirisika ny zanany hanana ireo toetra ireo ny mpanoratra ny obolana. Andeo vakitsika izay nylazainy. Obolana toko fahatelo andininy fahatelo. Obolana toko fahatelo andininy fahatelo. Aoka tsy andao anao ny famindrampo sy ny fahamarinana. Afehezo ambozonao izany ary soraty ao amin'ny fonao tahaka ny amin'ny vato fisaka. Ny fiainana feno famindrampo sy fahamarinana no fiainana mifandanja tsara. Mahatonga ny olona iray ho maty eo ty, ao an-tokantrano, any an-tsekoly, any am-piasana, any am-piangonana. Toetra ny Jesosy izy roa ireo ary manahaka azy izay manana azy ireo. Tsy mora ny miambozina ny famindrampo sy ny fahamarinana sy ny manoratra azy ao am-po. Mila fanandramana mialalina trany miaraka amin'i Jesosy izany. Mora mianjera ny mpanaradian'Andriamanitra raha tsy mandroso. Hoy ny apôstôly Petera mampahery ny kristianina namany. Petera faharoa toko fahatelo andininy fahavalo ambin'ny folo. Petera faharoa toko fahatelo andininy fahavalo ambin'ny folo. Fa mitomboa amin'ny fahasoavana sy ny fahalalanan'i Jesosy Kristy tompontsika sy mpamonjy. Ho azy anie ny voninahitra ankehitriny sy mandrakizay. Amen. Ny fahalalanan'i Kristy ilay feno fahasoavana sy fahamarinana no an'ny fiarovana amin'ny fandriky ny fitandreman-dalàna tsy misy fahasoavana sy ny fahasoavana tsy misy lalàna. Toy ny fivohy roa mampandeha mahitsy ny lakana ny fahamarinana sy ny fahasoavana. Miodikodina fotsiny ny lakana raha tsy eo ny anankiray. Ny fanatonana ny Kristy ihany no azotsika ireo toetra n'Andriamanitra ireo. Hivavaka isika. Isaorana mandrakizay ianao ry iray marina sy mamindra fo any an-danitra. Amindrao fo izay satria sady tsy marina ny tsy manana fahasoavana. Ampio izay anahaka an'ilay feno fahasoavana sy fahamarinana ary izy mihitsy no amponeno ato anatin'ny fonay. Amin'ny anarany no angatahanay izany vavaka izany. Amen. Ankoatra ny fiainoana amin'ny alalan'ny podcast dia azonao atao ny miaino ny fandaran'ny AWR sampana teny malagasy amin'ny alalan'ny Facebook isanandro amin'ity pejy ity. AWR feon'ny fanantenana. Feon'ny piaino. Feon'ny piaino. Fifaliana ho anaindray ny miarabantsika piaino ao anatin'ity fandarana feon'ny piaino ity. Miaraka aminao eto ny namanao Elion Andriamitansoa. Milohan'ny hanarahantsika fijoroano vavolombelona dia hanaraka hira isika rehefa aveo. Kanefa milohan'izay hira izay dia misy filazana tsara ho fantatra ho antsika rehetra mpizaika zay andeha any Tuléar. Efa mahatratra 7,000 mahery zany no nisoratra anarana andrasana any Tuléar. Ny tsara ho fantatra manaraka dia ity ho antsika izay mipetraka amin'ny établissement scolaire EPP sy ny sisa zany dia ny 12 aogositra dia efa afaka mandray antsika reny toeran'ireny ho antsika izay te handeha hiditra mialoha zany. 12 aogositra ampitapitao izay afatrizay ho an' izay hipetraka amin'ny établissement scolaire. Manaraka izany dia manafatra ny mpiandraikitra mba samy hitondra satroka avokoa satria any amin'ny toerana mafana midanikandro isika. Samia mitondra satroka avokoa. Everina fa zavatra madindinika izany kanefa indraindray adino
indrindra fa ho antsika zatra mipetraka aty amin'ny toerana mangatsika. Ny hira faneva dia fa naparitaka any amintsika rehetrany amin'ny alalan'ireo izay miandraikitra antsika any amin'ny federasiona misy antsika avy. Anysika zany maka ny hira na ny feony na ny tonony na ny solfa misy any. Fa na izany aza dia mahafaly anay ny mandefa eto amin'ity onjapeo ity ny hira faneva amin'ny teny malagasy sy amin'ny teny frantsay. Zay lay onjany fanantinana. Écoute, un appel pour toi et moi, un appel de l'esprit qui te supplie pour travailler ensemble, achever les missions en œuvrant dans le monde entier. Tu as été choisi pour son service. Sois la lumière dans ce monde. Ne faiblis pas et prends courage. Avec Jésus nous avançons toujours. Attends pas, il reste un peu de temps pour cette œuvre que Dieu te confie. Fais-la de tout ton cœur, oui, pour toujours. Car toi et moi qu'avons été choisis. Le champ nous est ouvert pour travailler et que des âmes soient ramènent vers Jésus. Aux femmes, lèvons-nous et acclamons, oui, j'irai, cherchons des âmes pour l'éternité. Aux femmes, lèvons-nous et travaillons pour toujours, car Jésus-Christ reviendra très bientôt. Misaotra an'Andriamanitra isika ao anatin'ity fandarana feon'ny mpiaino ity, fandarana izay ahafahantsika mandre mivantana ny feonao mpiaino na koa mandre ny hafatra izay nangatahan'ny mpiaino ary alefa amin'ny onjapeo, vaovao samihafa sy ny sisa sy ny sisa. Fa ny tena mahazo vana dia ny fijoroana ho vavolombelona entintsika mpiaino vokatry ny fianoana ny fandarana mandeha eto amin'ny onjapeo ny radio adventista iraisam-pirenena. Manambahintsika avy lavitra ny anaranao rahalahy? Ny anarako Silofo José. Silofo José ny anaranao? Ya, tonga soa ianao. Aiza ny toerana misy ianao zao nakatia Antananarivo aty Soamanandrara? Aiza ny toerana misy ianao ny ainganao zany? Saotra magnontany a. Dia ny toerako avy any Ihobaka ambany volin'ny Port Berger, agny fitaniny Amandritsara sy Port Berger, commune farany antinianana amin'ny Port Berger. Zany hoe anelanelany Mandritsara sy Port Berger.
any misy azy Any misy. anina anarale toerana Iobaka. iobaka Ay commune izy io. lalanadiny firy vo tonga any iobaka Ay raha va Port Berger a le kilomètre tsy de fantako loatra fa raha mandeha tongotra ye de 2 andro ny votonga any Lavitra mandeha de tongotra tena lavitra de lavitra avy any ianao zao nakaty avy any za makaty. inona ny antony nandehananao aty avy lavitra Ahay. Ny antony nandehanako aty de maheno an'ity radio AWR ty za de faly afa ela be zao naniry an'ty hitaty radio AWR ty za fa noho ny entimanana de tsy afaka fa soran'Andriamanitra de nanampy de afaka zao andeha aty de za zany le voalohany mahafaly za de andeha tsitika an'ty radio AWR ty alo. ono inona ny mahatonga anao ty ahita ny AWR Sotranao le natonga nandeha aty de nitandrigny izy ty de le fandaharana jiaby ato ra de regniky fa tena miankiny avy amin'ny soratra masina ary nanova ho mpanompon'Andriamanitra ity radio ity noho ny fitandrignesako ty radio ty de lasa olona an'Andriamanitra za satria rehefa mijery beboly za de mbola tsy nivavaka hatra tam'izay de sabata hitako nefa tsisy fiangonana mitory any sabata afankoatra ny fiangonana adventista mitandrina fafito de hitako fa agnatin'ny beboly avy manomboka avy amin'ny Genesis jusqu'à Apocalypse de miteny any sabata fa andron'i Jehova de faly za fa alo tonga de agnaraka zay tory lalana ho an'ny AWR zay fa zany hitako mavonjy andeha any amin'ny fiainana mandrakizay. Tsetsatetsa tsy aritra tianao fantatra satria ny mpiainy meno atsika inona ny fiveloman'ny olona ny faritra misy anareo any anisan'izay zany ianao sotra betsaka ny tena fiaviako de avy any Mananara mitady ravinahitra za de lasa aty Port Berger de andeha amboly zany ny diako sy anao tragno satria maçon mpanao tragno brique trano vato zany ny asako de mitady tamana am'izay de namboly tamin'ny fahavaratra teo isorin'Andriamanitra fanampian'Andriamanitra n'le vokatra natao de ny zavatra tena iveloman'ny olona amin'ny faritry Port Berger de katsaka ny vary ny voamaina ohatry ny blakes sy ny voantsoroko voanjo tena misy be debe zany ary ny vidin'ny kapoaka raiky am'izao any Port Berger ny vary 700 ny kapoaka tena 700 ny voanjo zao de 500 ny kapoaka ny katsaka de 500 ny kapoaka ny voantsoroko tena nisy fiovany kely le voantsoroko de izy am'izao 300 ny kapoaka. Mora zany tena mora zany avy ndraiky tsy misy mpividiny izy am'zany tena misy ao a Port Berger ve zany sa any ambanivolo am'izay toerako any Iobaka any misy an'zany any misy zany efa maro be izy any tena maro zany fa de antso zany alefa amitsika mpanangom-bokatra tonga ny fiarakodia ve nefa any tena izy koa andeha any de rany miala farara vao zay fa tena miala ny tomobile de efa misy camion ndraiky afaka miditry marinindriny eka fa tsy tonga de afaka miditra am'le tanàna satria zany hoe afaka kaikaiky fa tsy de tena tsy afaka tonga any an-tanàna zany tsy tafiditra any an-tanàna le camion tsara fantatra zany ho an'mpiaino antsika hoe aiza ho aiza ny misy any namana Silofo José ny zava misy any an-tanàna any tsara fantatra zany ho an'mpiaino antsika virenantsika ary lay fianonany radio sy ny vokany teo amin'ny fiainanao firy-taona lasa ianao no nanomboka ny aino ny AWR efa ho any amin'ny 10 taona mahery aho fa naregny an'ity AWR ty ahoana ny fomba nandrenesanao azy tena amin'ny inony radio cassette le taloha reny igny ile mbola mandeha pile izy am'izao fa tsy chargeable regny nafantarako azy fa rehefa tapitra regny de tsy naregny ty radio ty tsony zany hoe kasety ve no nenonao fandarana vokariny AWR anaty kasety tena amin'ny radio onjam-peo mihitsy zany hoe onjam-peo amin'ny onde courte fa rehefa simba le radio de tsy nandretsony satria anao zany vokatry ny fianonany fandarana vokariny AWR na tonga anao ho adventiste dia manana tombontsoa ianao zany hahazo radio anankiray maimaimpona avy amin'ny AWR sotra betsaka mba afahanao miaino ndray zany satria any faritra misy anareo zany tratrany FM sa tsy tratrany FM aiza no miainy fa ny Port Berger fa tsy misy FM adventiste Port Berger tsy misy FM adventiste fa any onde courte mare nareo any
any ambany vohitra mare ndraiky igny le afaka miditrangy raha misy radiony tena afaka tena manampy be afaka miaino ny fandarany AWR amin'ny alalany onde courte zany ianao satria ny FM zany tsy misy FM adventiste Port Berger de ono inona ny fandarana tena nanaitra anao voalohany na sarika anao voalohany tao amin'ny fandarana noenoinao sotra betsaka le fandarana makasika ny sabata aloha tena mahafinaritra za le sabata sy ny famoronana de tena mahafinaritra za fa tsy hitako mihitsy le fanazavana ankoatran'izay azavainare aty mazava tsara aminahy ary misy olona koa ambadibadiky mitandreny fa noho ny tsy fisian'le radio ohatry ny manjavozavo ke tanjoko zao de zao raha tena mahazo any fitaovana avaty aminareo mahazo fanampiana avaty aminareo tena iezaka de iezaka mafy hanao asa fitoriana ary hanao zay vokatra hazahoanany olona fa efa hitako fa efa mariny fiavian' Jesosy tena efa mariny mihitsy efa kaiky ny fiavian' Jesosy ny mila miasa mafy sika tamin'ny taona firy ianao zany nanomboka resy lahatra hoe anaraka ny fahamarinana azokonona tanteraka tamin'ny taona 99 efa azokonina za fa adventiste papako tam'izay nitondra anahy ndeha nivavaka adventiste tany mananara ianareo tany mananara fa noho ny zavatra maro misedra noho ny fiainana moasarotro de nitsoka andaharana papako sy mamako fa za fotsiny mbola nitozotozo fa noho ny zava-misy koa iny mandritra ny fiainana de ndray nalemy za tany tata afarafara tato inonanatonganao zany hoe somary niemotremotra kely zany somary niemotremotra kely ny antony le antony za zany dirany problema maventy be sady ny sarabady de maty zanakoroa de teo am'izay za tsy niala tanteraka fa ohatra ny tena tsy mitovy am'lay fidiriko nakatsitsika zany fa sorako Andriamanitra tamin'ity 2023 ty de ohatra ny misy zavatra tsy nampoiziko nanaitry ny saiko aloha impody ndraiky tena impody Andriamanitra fa tena za zany matsaro ny tantara fiainako de latsatra ny maso mihitsy za de satria niainy amin'ny zavatra tsy mety fa rehefa zao de sorako Andriamanitra fa nanaitra aho ndraiky de vonina fa naovinao vato anaraka an' Jesosy hatram'ny farany amen ono inona zany zavatra nataonao rehefa nitapa-kevitra indray ianao ny hiverina tanteraka amin'Andriamanitra ny zavatra nataoko rehefa tapa-kevitra aho tonga de hanagno namana de le fitondrantenanao amin'ny toerana tsy misy adventiste hobaka de nataoko miavaka am'le tena nataoko ohatra ny toetra ny kristianina mihitsiny tena mifandray amin'olona tsy nisy olona atako tsy tiana na inona na firy olo miditra antragno anahy de resiko ary ny fagnandramagna zay efa natako de zao za tsy manana tena sahirana fa raha olona anankiray na aroa miditra anatrano anahy mandry alyndraiky tsy ampangalako vatsy zany de omeko sakafo izy de marandraina izy mody zay zany tena ary tsy ataoko itsy hoe hahidy tragno hoe tsy ampindrana tragno na izovy na izovy zay ny fagnandramagna natako ary hitako fa tena misy fitahiana za am'izay zavatra zay ny fahamarinana renao ve nozarainao tamin'ny hafa ny zaraiko tamin'ny hafa ahoana ny fomba naovanao azy le fomba naovako azy am'izao de tena za moa manana beboly anankiray de firana anankiray de rehefa mikorana amin'olona any amin'ny mpiasana zahay de tonga de fa tsy ela za de fa ampidiky ny sabata aloha tsy ela de ampidiky ny sabata de fa makomasy resy lahatra zao nanomboky tamin'ny volana janvier za tena nanao asa de efa soran'Andriamanitra fa zahay efa 20 mahery am'izao tena liana mihitsy zany mihitsy ny tena tonga zao za tena hitako fa izavatra ty za hampian'Andriamanitra de aloha hiakatrany Antananarivo de hanangataka fagnampiana sy fitahiana fa handeha mahitsy ty zavatra ty tonga ty moa zany ny namana Solofo José haka radio anankiray mba anoizan'ny fianona ny radio mandeha amin'ny herin'ny masoandro moa zany le omena satria any ambany vohitra sarotsarotra ny pile dia akoatran'izay de nitondra carte SD izy anankiroa mba ho asiana fandarana andresena lahatra ny olona amin'ny fitoriana filazanjara tsy zay efa mpanaovina azy moa ny teknisianina inona fa ho fitaovana mahery vaika reo hanatsarana ny asa efa natomboka any amin'ny toerana zay misy anao ahoana nitetika asanao manaraka zany rehefa azonao reo fitaovan'ireo sotra ny rehefa azo antetika asa manaraka de tena
vo maika hampitombon'le fanaovana asa sasany amin'ny le 11 juin ty manomboky le 11 anao conférence mifarana le 17 de fa nagnafatra paster avy any Paul Berger de nomal ranomal vo nagnantso azy de ozy pare za fo ampiako anao ozy de sotran'Andriamanitra fa ampy ary tanora maromaro de ampiditrany de fanoary magnaraka an'izay de tanjona koa le zazavihitra ao de efa natako ezaka mihitsy hahazo t-shirt misy logontsika adventiste mba hatako hanintony le mbola tsy avy ary ireo zaza reo tsara ho marina fa re zaza le azoko akao misy zanaka tena mpimaso be zanaka mpimaso mihitsy izy de tsy miagnatra fa natolotro zareo tena tsara ky ty fivavahana adventiste satria tsy manendrikendrika olona mandevitra de mahay mikoragna amin'ny olona mifanatrika tsara ao za tsy zahay za zy fa Andriamanitra ao za momba atsika de sotranareo fa tena zanak'olona tena mila aloha moasy be ka aingan'Andriamanitra mbo iomba azy fa io re mandreny zaza io tanjona anahy de hanaraka an'le zaza satria marary Andriamanitra tsara ire mandreny io tsy mbola misy dokotera na sitrana anazy hatrzay jusque naboaka amy klinika nalefa mifanafody izy nalefa efa tsy hay mihitsy atao hanaovana azy iasa mafy zany ianao avy aty tena miaraka am'ireo fitaovana zay entinao miverina any mangataka atsika mpiaino mba hivavaka miezaka taony satria de izy rery no manomboka ny asa ao amin'ny tanàna zay misy azy afatrafatra mba alefanao ary ho an'ny mpiaino atsika jiaby maneran-tany mihitsy moa izy ty ny mpiaino amin'ny teny malagasy zany de hahazo tsara zay zavatra lazainao ny afatra apetrako amintsika mpiaino miaino an'ity radio AWR ty tena araho tsara fa le zavatra lazaina vato de tena hitondro anao any amin'ny fiainana mandrakizay ary jerevo tsara n'le beboly na any fiangonana rahavavy fa jerevo tsara n'le beboly fa raha tena manaraka ny fitsipiky ary mafagnazavana an'ity AWR ty anao de ikeko fa ho any amin'ny fiainana mandrakizay de sotra n'Andriamanitra fa nampijoro an'ity radio AWR ty eto Madagasikara ary sotra ny piasa rehetra ato fa tena tain'Andriamanitra tokoa zare zay mavitrika sy mazoto manao fandaharana fa ino tsara zany le ty radio ty fa manovanao am'le fiainana tsara mampiditra anao ho any amin'ny fiainana mandrakizay zay zany afatra misaotra indrindra rala Silofo José sika moa zany de fandray mandrakariva ifampahery fa Andriamanitra ny hitayanao tsarofa fa efa nanao teny fampanantenana teny fikasana matanjaka be Jesosy amin'ny Matthieu 7:20 efa nomena ny fahefana rehetra ho izy ety tany sy any an-danitra amin'ny anaran'izay fahefana zay no andefasiny atsika hitoro ny filazantsara tsy mila olona mpanelanelana fa ny fahefana mivantana avy any aminy no entinao manao ny anjara asanao ny am'toerana misy anao de ho izy hoe ho an'izay rehetra mandeha ho an'izay rehetra manaiky an'izay tenin'izay de zao no teneny indro zao homba anareo mandrakariva ny hoe homba anareo mandrakariva de hiaraka aminareo hanomery anareo hitay anareo hampahomby anareo eo am'izay misy an' Jesosy de misy fahombiazana foana ary ny tena mafinaritra ho arovany ianao be dehibe ny olana mbola mafimafy hitranga am'ty tany ity arakaraky ny ainakikezana fiavian' Jesosy fa Jesosy tsy mandangy fa zay miara-miasa aminy arovany hatramin'ny farany na ny asanao amin'ny fivelomana na ny asa fitoriana ny filazantsara ka dia mahereza rahalahy Silofo José tsy irery ianao ny anjelin'ny lanitra miaraka aminao ny fanan'Andriamanitra manomery ny asa ataonao mampamangy ny olona efa miandry anao mbola tsisy vita batisa moa zareo mbola tsisy vita batisa mba mifatongavany pasterany zany dia azoantoka fa sitrapontompo de anampy an'izay reto fitaovana hoentinao reto de mba iroborobo ho tonga somatsara mifananganana fiangonana ny anareo ho tonga fiangonana voalamina indray androany de ny sotranareo zay nandray sotranareo nandray fa tena faly de faly zao fa raha ohatra ka tena miroborobo de mbola misy zavatra kely zay any avy aminay raha mandeha aty dia atoloko anareo satria faly de faly za min'le fandraisanareo sotra tompo piralangy atsika manoatra no pirala ray-tapotsika fa satria iray ao amin'ny tompotsika ifampitantana ho any an-danitra ka de azagaga ianao raha ohatra ka tahaka an'izay ny fandraisana anao mombanao any Jehova hitany dianao raha miverina indray
izay koa no namarana ny fiarahantsika teto ho an'ny mpiaino rehetra mpanaraka ny fandarana AW raha miteny malagasy manero an-tany. Inoko fa hampahery anareo ny fijoroany vavolombelona iny fa rehefa miaraka amin'i Jehovah dia ombany na ny fivelomana na ny fiarah-miasa aminy ary ny fiarovana antsika ihany koa dia fanampiny fotsiny. Ny tompony hampahery antsika rehetra koa amin'ny anjara asantsika eo ampiandrasana ny fiavian'i Jesosy indray ny amin'ny raha olo-lanitra. Mino zahay fa tsy ny rahalahy Silofo Josiany manana fijoroana vavimbelona tahaka an'izany izay nataon'Andriamanitra eo amin'ny fiainany fa maro be isika. Izy aza avy any amin'ny lalana dia tongotra 2 andro tanàna mialan'ny Port Berger. Port Berger mbola mandeha lavitra dia lavitra, mandeha taxi bus lavitra dia lavitra vao tonga aty Antananarivo, tonga mijoro vavolombelona. Ka maika moa isika izay mety any faritra misy antsika avy any na any ivelan'ny Madagasikara, isika maro be mpiaino isika any Chine, any Etazonia, any Kanada any, any Afrika, any Europa, izay misy atsika indrindra fa isika eto Madagasikara dia engavian'isika hizara fijoroana vavolombelona. Dia raha amin'ny email dia omena ianao ny email afahanao mijoro vavolombelona. Raha tsy afaka makaty ianao fa mandefa izany, omena koa ny adresy amin'ny alalan'ny telefona dia hitantsika amin'ny alalan'ny telefona ny afahantsika hoe inona ny mety aminao, alefa WhatsApp ve le izy sa alefa Facebook sa ahoana ny atao. Fa ny zava-dehibe engaviana ianao mba hijoro vavolombelona no ny zava-dehibe nataon'Andriamanitra teo amin'ny fiainanao, no ny fiarahanao miasa tamin'Andriamanitra. Mandra-piona tompoko. AWR téléphone 033 37 106 13 034 06 797 62. Tarika Rija Malala. Andao yalana zalaye nirehaky ty tany ty fiainandratsy ty veno atao atamany sodokan'ireo filibany. Andao yalana zalaye ne ovain'indrainy famindra reo zavatra hita tsy nety talo ho avao zina atao miry. Andao yalana zalaye nirehaky ty tany ty fiainandratsy ty veno atao atamany sodokan'ireo filibany. Andao yalana zalaye de ovain'indrainy famindra reo zavatra hita tsy nety talo ho avao zina atao miry. Andao zalaye reo ratsy fanao ndao yalana. Andao zalaye jibebaky any sauda. Andao zalaye fa ny fakampana tsy olany ny tampoka mantsy tsy ho fantatraoka ny amparany vao itoma. AWR mitondra fanantenana isan'andro ho anao. Andao yalana zalaye zay rehetra mety ho faratsina ka ny ora fifosafosana talo hitorina anaovanaso. Ny andro mpiaina amintsika rehetra deo avaozina tsisy febe kisika talo izay feno aleme ho pitory afapaonje. Andao zalaye hitariky izay tsy ao ambala. Andao zalaye mivonona
lava fa anio no andro Jehova andao zalahy reo ratsy fanaondao ialana andao zalahy ibebaky any sautary andao zalahy fa ny fakampana tsy olany ny tampoka mantso tsy ho fantatrao ka ny amparany vao itoma fa ny teninao no fahamarinana taridalana manokana fianarana baiboly avoaka ny fiangonana advantista maneran-tany iarahanao amin'ny radio feo ny fanantenana faly miarabanao mpanaraka ny feon'ny fanantenana fantoko amin'ny loha hevitra vaovao indray isika ao anatin'ny andro vitsivitsy tsy inona izany fa ny hoe ilay drafitr'Andriamanitra lehibe mifantoka amin'ny Kristy ilay drafitr'Andriamanitra lehibe mifantoka amin'ny Kristy ilay hoe mifantoka amin'ny Kristy moa dia kristocentrika zany hoe Kristy no ivon'ilay drafitr'Andriamanitra ary ny toko sy andininy izay ifantohantsika ao anatin'izao fianarana izao dia izay hita ao amin'ny Efesianina toko voalohany ny andininy fahatelo Efesianina toko voalohany andininy fahatelo izay anasako anao mba hitadidy izany toko sy andininy izany izay manao hoe isaorana ny Andriamanitra rain'i Jesosy Kristy tompontsika izay nitahy antsika tao amin'ny Kristy amin'ny fitahiam-panahy rehetra any an-danitra isaorana ny Andriamanitra rain'i Jesosy Kristy tompontsika izay nitahy antsika tao amin'ny Kristy amin'ny fitahiam-panahy rehetra any an-danitra ary amin'ity anio ity isika dia hijery manokana ny lohateny manao hoe voafidy sy ekena ao amin'ny Kristy voafidy sy ekena ao amin'ny Kristy nahita sika teo aloha fa zava-dehibe ny fisaorana ireo izay nanao soa tamintsika nanao izany i Neil Armstrong izay nahatsapa fa voaharo tao anatin'ilay fitafiana raha nandeha teny amin'ny volana izy toy izany ihany koa ny apôstôly Paoly izay nahatsapa ny fitahian'Andriamanitra manokana ireo zanany ka rehefa nanoratra ny taratasy ho an'ny Efesianina izy dia nanomboka izany tamin'ny fanehoana fisaorana ihany koa fisaorana n'Andriamanitra no ireo fitahiana izay nataony tamin'ny zanany koa raha mijery io taratasy io isika dia mahatsapa fa tena fahita ao amin'ny taratasy fisaorana ny filazalazana momba ny fanomezana voaray koa nanolotra lisitra lavabe Paoly momba ny fanomezana izay voaray araka izay hitantsika ao amin'ny Efesianina toko voalohany manomboka amin'ny andininy fahatelo hatrary amin'ny andininy fahaefatra ambin'ny folo ary tsy vitany hoe nanao lisitra fotsiny Paoly fa sady misaotra n'Andriamanitra ihany koa izy noho ny amin'ny filazantsara sy ireo fitahiana betsaka miaraka amin'io filazantsara io koa raha mamaky ny Efesianina toko voalohany andininy fahatelo isika ilay tokony atao tsy anjery dia mahita fa midera n'Andriamanitra i Paoly noho ny nitahiny antsika tao amin'ny Kristy amin'ny fitahiam-panahy rehetra mario tsara ilay hoe fitahiam-panahy rehetra ilay fitahiam-panahy eto araka ny teny grika dia midika arabaky teny hoe fitahiana ara-panahy fitahiana ara-panahy araka ny teny grika ary ny filazan'ny Paoly fa ara-panahy ny fitahiana dia midika fa avy amin'ny fanahy izany fitahiana izany ka mampitodika antsika any amin'ny famarana ny Paoly
ny tsodranony izany izay mankalaza ny asan'ny fanahy masina eo amin'ny fiainany mpino. Hitantsika izany eo amin'ny 17 sy ny 14 amin'ny Efesianina toko voalohany. Mirakitra teny mampahery momba ny fahitan'Andriamanitra antsika ao amin'ny Kristy ihany koa ity Efesianina toko voalohany ity. Manomboka amin'ny 17 amin'ny 14. Talohany naharina izao tontolo izao no efa nifidy antsika tao amin'ny Kristy Andriamanitra, ary nanapa-kevitra izy fa ho masina sy tsy misy tsiny eo anatrehany isika. Eo amin'ny 14 no ahitantsika izay. Ary ho zanaka lahy sy zanaka vaviny noho ny famoronana isika, ary rehefa nanota dia mbola zanany ihany koa isika noho ny fanavotana ao amin'ny Kristy Jesosy. Hitantsika eo amin'ny 15 izany. Noho izany, hatramin'ny niposahany masoandro voalohany dia drafitr'Andriamanitra ny hanasoavany atsika maimaim-poana ao amin'ny Jesosy, na ilay malala araka ny 19. Raha fitinina izany dia izao fikasan'Andriamanitra ny ahavovonjy atsika. Raha toka very isika dia ny safiditsika feny fahotana ihany no nahatonga izany. Noho izany dia manasanao manokanao mba hahatsiaro ireo karazana fitahiana izay nataon'Andriamanitra taminao. Indraindray tokoa manko isika dia mety hanadino ireny fitahiana ireny, fa ireo olana sy ireo zava-tsarotra matetika no tsarona, fa tsarovy androany fa tianao Andriamanitra ary nitahenao izy. Koa amin'ireo fitahiana ireo dia tadidio fa fanirian'Andriamanitra hatrany amin'ny voalohany ny ahavovonjy ianao. Koa aza manaiko resin'ny fahotana re fa raiso izany famonjena izany, ary tany mafy mba tsy ala eo aminao intsony ny famonjena izay efa nomen'Andriamanitra anao. Fikiro i Jesosy izay tianao ka nanolotra ny ainy mba hamonjena anao. Tadidio fa efa voafidy tao amin'ny Kristy ianao, fony tsy mbola ary akory ny fanorenana izao tontolo izao. Koa raha sitrakao ary ny hisaotra an'Andriamanitra no ireo fitahiana nataony taminao ireo sy ny handray ny famonjena ao amin'i Jesosy ho anao, dia manasanao mba hiaraka hivavaka amiko. Hivavaka isika. Raha eo misaotranao ny amin'ireo fitahiana maro izay nataonao taminay. Misaotranao noho ny amin'i Jesosy izay nomenao mba ho fanavotana anay. Ampianaro izahay mba hahay misaotra anao ny amin'ireo fitahiana ireo. Ampianaro izahay mba handray ny famonjena ao amin'i Jesosy, ary fiino tsy ala aminao intsony. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ny namanao Rijamory no niaraka taminao teto ary manome fotoananao indray ho amin'ny fizarana manaraka. Hitahinao aneny Tompo. Adventist World Radio, the voice of hope. Radio feony fanantenana. Ny farana treto ny fanarahanao ny fandaharan'ny radio feo fanantenana na ny AWR amin'ny teny malagasy. Azonao atao ny mamerina miaino sy maka maimaim-poana ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny 100 amin'ny fotoana rehetra. Raisoaryn'ny adresy ahafahanao manao izany: awr.org na feofanantenana.org.